Ny XR Radio 89.6 FM dia manolotra ho anao. Tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Tolom-pandresena. Dia ben'ny RH Roland. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Rovaniaina Mario. Tolom-pandresena. Nanamarika ny firenena sy nanandratra avy ny maha Malagasy ny ampoana sy an'ireo tia tanindrazana na dia misy aza ireo mpamadika. Fijaliana sy fiaretana ary nafoy ny ainy mihitsy noho ny fiadiana ny fahaleovantena ho an'i Madagasikara. Namela tantara mamy ireo Malagasy tia tanindrazana mba holovain'ny taranaka mapar. Maro ireo Malagasy maty noho ny fiadiana ny fahafahana ary tsy nijanona nitolona hatrany mandra-pahazoana ny fahaleovantena. Tamin'ny taona 1947 dia Malagasy miisa 90 no maty. Napetso-po ny maro ny faniriana mba ho afaka ka na miaramila na olon-tsotra dia miara-mientana ka nahatonga an'i Kaporaly Ralijaona namorona ny hira hoe Mitsangàna ry tanora. Tsy vitsy an'isa kosa anefa ireo mpamadika tanindrazana sy nijery ny tombontsoa mandalo fa tsy ny amim-pom-pirenena. Mandalo tao amin'ny serana ihany anefa ireo mpamadika fa ny hita tsara mitohy hatrany. Fahafaham-baraka ho an'ny taranany ve sa voninahitra ho azy ireo ny anarany? Mankasitraka ireo mpitolona nahafoy ny ra ho an'i Madagasikara. Aiza zany Rakoto a? Salama ry se a! Nga efa hiainga? Ohatran'ny efa torovana mafy a! Alao indray aloha rahampitso fa ampy izay ny androany. Marina izany e! Ndao ary hody dia eny an-dalana manao ny resaka e! Fa hono hoa ry Rainibaly, aiza hoa ny mpanjakantsika e? Nga tsy fantatr'i se hoe lasa nanao fifanarahana any ivelany any izany hoe? Any amin'ny Frantsa ve? Tsara a! Any Algerie hono! Hitako moa ry vazaha mena sofina reto toa ohatran'ny mahazo laka eto an-tanàna a! Ka zay indrindra anie e! Reto vavaka ary toa mitondra rivotra vaovao koa ary manahirana an! Tsy azoko mihitsy fa ohatran'ny misy misy ambadika zany ny fahatongavan'ireto vazaha reto an! Ie, ary dia tena hita fa ho simba ny soatoavina raha zao no mitohy an! Ny tena olana anie ry se dia zao e! Ireo mpanjaka mitondra mifanesy an, misy mankato ireo voanjo, ny sasany indray Mankasitraka. Ny sasany nefa dia tsy mankasitraka fa manova ny soatoavina iombonana eto amin'ny tanintsika e! Simba mihitsy ny soa iombonana malagasy, indrindra ny soatoavina. Za mihitsy anie e! Aa! Efa tonga aho k'lou zao ka! Ndeha mila an'izay aho ka! Mandra-peona aloha e! Eny ary dia mirano source a! Mahay jery izany anana izany ry Lanja a! Eny e! Mba tsara tokoa aloha ny anana tamin'ity. Sady nahita masomboly tsara koa Dada dia izay no nahavokatra be azy tahaka izao. Atsy ho atsy izany dia mety hanondrana vokatra amin'izay e! Ie, fa miandry vidiny tsaratsara vao mba alefa ka. Fa izao ary Lanja a! Humm. Fa inona indray ary ity mihakanakana ity e? Lasa tsy mahavoaka feo tampoka teo. Tsy izany hoa fa. Fa misy inona e? Raha tonga dia lazaina sa hilaza loza ve? Aa ka! Tena resaka matotra be ity lazaiko aminao ity ry Lanja. Efa ela no nikobonako anà samirery azy tato. Ankamantatra amiko mihitsy ity lazainao ity ry Setra a! Mampitaintaina ery. Tonga moa dia tsory e! Te hiteny litera 13 aminao za nefa sadaikatra. Fa zao e! Faniriana ihany ny ahy fa raha toa ka tsy mety aminao dia avy aloha ny toy ny tsy misy e! Resaka fitiavana angamba izany. Izany indrindra ry Lanja a! Manam-pitiavana anao aho. Tena tiako ianao. Izay no mahafehy azy ngamba. Tsy mbola nieritreritra an'izany fitiavana izany aloha aho e! Tsy haiko na mbola tsy nifoha angamba? Fa raha mety aminao dia aleo aloha izaho hieritreritra. Eny e! Izay mety aminao dia sitrako. Na izay ho valin-teninao eo koa ara dia tiako daholo. Na dia tsia ara ve? Eny e! Izay miseho eo vonona foana aho. Ndeha hody amin'izay aloha ary Setra fa mbola hitoto vary koa ka veloma ianao e! Mandra-peo ny lanja. Ie, dia veloma any amin'i Noro any e! Eny re a! Aza manahy fa tongako any ny hafatrao e! Ô ry Vero a, mba pasoho kely anie ny lobako menamena iny fa misy alehako kely any an-dapa e! Nampanantsoin'ny vazaha manko za. Hay! Toaka efa voapasiko lanjo omaly iny e! Tsara izany fa zao e, mahalasa saina ahy mihitsy ny fahalasan'ny mpanjaka any ivelany iny a! Ka inona moa mahalasa saina anao amin'izany e? Avelao an zareo fa ze hinanana heverina. Ka zany mihitsy anie e! Eto an-tanàna koa moa olona tsy misy mahafehy ny teny frantsay fa afa-tsy za sy Rainibary iny ihany ko. Dia inona moa no idiran'ny fiainantsika amin'izany e? Zany ve dia tsy takatr'i Rivero? Marivo salosana mihitsy ianao ity ka. Ny idiran'izany dia izao, afaka miresaka sy miara-miasa amin'ny vazaha mihitsiny za mba azahoako tombotsoa. Kay ve! Marina tokoa izany fa mety hahazo toerana ambonimbony izany ianao ko. Za mijinja ka! Fa zay aloha fa andeha ho any an-tsaha vetivetika za ka! Ndeha ary e! Iza izao e? Za ihany tompoko. Vaovaonao, inona no anton-dianao e? Nisy antso tonga tany amiko fa ilain'ny CFB hono za dia izay no nandehanako taty. Kay, andraso kely ary lazaiko aloha izy e. Mon respect chef, il y a quelqu'un qui te cherche. Qui? Monsieur Rakoto mon général. Ah, bon, laisse-le entrer dans mon bureau. À vos ordres mon général. Mandrosoa ianao raha Monsieur Rakoto a. Misaotra indrindra ary e. Entrez Monsieur Rakoto. Bonjour mon général. Bonjour Monsieur Rakoto. Merci pour ta présence. Alors, j'ai un travail à te proposer. Avec plaisir mon général. Très bien. Bon, tu viendras ici demain à 8 heures et je te dirai ta mission et fais un accord avec moi. Ok chef. Merci. Et n'oubliez pas demain, hein, surtout la ponctualité. Je dis bien la ponctualité. J'aime pas le ftongas. Hein. Ne t'inquiète pas mon général. Ok, à demain alors. À bientôt mon général. À bientôt. Manaona mpandeha vipinao ry setra? Mandeha tsara aloha ry dada a! Fa hono hoa? Fa misy inona ry ty ry setra? Nahatsikaritra zavatra hoa za ry dada a! Tena hitako mivezivezy any an-dapa any Monsieur Rakoto a! Zany be ry ty? Tsy mety misy zavatra angamba ry ty ataony any a! Iny ary izy iny ko! Saro-pisaina marina a! Salama ve ry izy mianaka a? Salama rangahy ty a! Ianao manahoana? Salama tsara ka! Inona ny vaovao? Any aminao zao mety misy vaovao ko ary avy aiza izy izany? Avy any an-dapa ary nanontany hoe aiza moa ny mpanjakantsika fa tsy tanjon'ny vahoaka mihitsiny an! Sady tsy misy filazana no tsy misy fivoriana mihitsiny. Marina izany Rakoto a! Mandeha mihitsy manko ny resaka eto an-tanàna amin'izao a! Momba an'io mpanjaka io ko. Dia inona izany no atao? Fa hitako mahazo laka mihitsy ny zalahy mena sofina a! Efa ela aho no nahatsikaritra an'izany Rakoto a! Sady hitako tena manao didy kifele be mihitsy le jeneraly io ko. Lazainy fa hisy fanambarana hono ato ato a! Dia iha ro hitarika an'izany? Iza moa fa tsy ny vazaha ko? CV nao ery se zany? Amin'ny enina aogositra hoe fa tsy haiko raha hiova na hijanona amin'io fotoana io ihany ko. Ko tsy ho loza be ry se zany a! Dia tsy hay aloha fa tsika angaha moa manam-pitiny e! Sady ny hery koa tsy mitovy, tsika ao anatin'ny vahoaka fehezina. Marina izany e! Nefa zao a! Dia sanatria ve ho lasa tompon'ny mangataka ato ny tsika? Ka rehefa zay ve no hiseho hanao inona eo anao? Atody koa tsy miady amam-bato e! Alao ary andeha aloha tazanina e! Zay aloha fa aleo aloha za hamonjy tanàna ka! Miandry amin'izay fotoana izay fotsiny. Eny ary fa de soavatsarako io. Mba mafy koa rangaha ty tany ity ka. Marina raha mbola afaka amin'ity vala iray ity za. Ndry fa tsy lanja ve iny midina iny? Aleo aloha mody tsy hijery. Miasa mafy an. Aiza koa e! Mba miasaasa eto aloha kia. Tena miasa hoe ko. Ka sao tsinona tsy mahavelona zanak'olona eo ko. Nga saro-belomina be zany olona izany e? Tsy mbola fantatro ka, fa aleo tonga dia mizatra ko, amin'izay mba afaka miaina tsara ilay zanak'olona, fa kay ve lanja ty be vazivazy be e? Nga moa tsy mba afaka mivazivazy za ka? Sa nareo ihany? Aha ka, mba gaga fotsiny za. Fa hono hoa e, ho aiza ndry izany? Ndeha hiava etsy ambony etsy za io zao. Ka maninona moa raha manao valin-tanana e? Ampian-dry za dia ampiako ndry rehefa avy eo. Ny an'i Setra ve valabe io dia ho vita androany e? Nga voatery vitaina androany fa zay vita, sady ny an'i Lanja anie no atao aloha e! Ndao ary e! Amin'izay kosa za mba misy namana iresahana. Marina mihitsy izany. Sady za koa anie efa tamin'ny efatra maraina no teto ry Lanja e! Mazoto marina tokoa Setra izany a! Ka za koa anie mahery mihinana e! Hum! Mety roa vilia isaky ny misakafo mihitsy izao e! Aiza kosa e! Ho antsika rehetra eto ambanin'ny lanitra, ilazana isika fa misy fanambarana lehibe amin'ny enina aogositra amin'ny sivy ora maraina tsy diso. Mahavoasazy ny tsy fahatongavana. Hisy fizavana karatra amin'io a! Averina, ho an'ny rehetra! Fa misy inona izany Raibary? Fa misy inona izany Raibary e? Tsary fantatro mazava re Rainivelo a! Mety mikasika ny mpanjaka angamba ka. Mino kosa aho angamba fa tonga izy e! Za indray manana ahiahy ratsy. Ny fihetsiketsik'ireo voanjo ireo a! Hitanao? Ohatran'ny tsy maty kilolo a! Fa ahoana ry se? Koa izy mamatotra tany etsy sy eroa, miampy an'izany, hitanao? Manangana trano etsy sy eroa. Mety marina ihany izany aloha e! Nefa dia aza alefa lavitra ny saina fa diniho koa hoe ny lafy tsarany sy ny lafy ratsiny e! Eny e! Hitanao? Marina ary izany. Ao ary fomba atao hoe ahiaina iny e! Fa ny tena mampametra-panontaniana rangahy dia hoe tsy haiko hoe aiza ny mpanjaka? Tsy hita eto mihitsy izy e! Ny fantako tamin'i Rakoto a, dia hoe any Alzeria hono! Andray! Dia nanao inona any ry se? Ka lasa nanao fanarahana mikasika ny fifandraisany amin'i Lafrantsa ko. Dia nanao tetikasa hanatsarana zany? Raha azoko tsara zany dia iaraha-mitantana Madagasikara? Ah! Zay indray aloha tsary fantako ka. Fantako fotsiny dia lasa any izy. Sady tsy misy fanambarana akory any. Ka zay mantsy no mahalasa saina ahy eto e! Aleo aloha hamonjy an'io fivoriana io fa eto fotsiny tsika no miahiahy lava eto ka. Marina izany e! Fa za koa angata-dalana fa mbola be ny ataoko. Eny ary fa dia amin'izay samy mihaona ary. Dia mandra-pihaona ary e! Veloma e! Eo. Salama brigadier. Salama Monsieur Rakoto. Hitady an'i Jeneraly angaha? Ie, naveriny an'io aho. Aleo lazaiko ary izy e. Tsy maninona ka. Entrez. Mon respect Général, Monsieur Rakoto est là. Laisse-lui entrer. À vos ordres chef. Mandrosoa ianao Rakoto a. Merci. Azafady ary ko. Ndao ary e. Entrez Monsieur Rakoto, tu peux t'asseoir. Merci mon Général. Est-ce que tu es prêt ou non? Je suis prêt mon Général de tout ce que tu veux. Ok, très bien alors. Ben Rakoto, comme tu surveilles de plus près ces Malagasy, je te donnerai une récompense. Je suis d'accord mon Général. Mais tu dois m'avertir de tout ce qui se passe, hein. N'aie pas peur mon Général. Et pour récompenser de ton effort, je te donnerai quelque chose. Je te montrerai au plus haut. Ok mon Général. Et une autre discipline. C'est toi qui vas surveiller ces gens-là. Tu entres ici sans que personne ne te voie. T'inquiète pas mon Général. Bon, je compte sur toi. Ok mon Général. Merci Monsieur Rakoto et bon travail. À vos ordres mon Général. Bonne continuation et à bientôt. Fa zao ary Lanja, tsy mandry alina tsy mandry atoandro za fa dia miasa saina lava. Fa inona no mampiasa saina anao e? Sa ny mpanjaka tsy ao ve? Ie, le mpanjaka tsy mety ho eto anilako. Tsy haiko raha hanaiky hitoetra ao anatin'le lapa soa ihany izy na tsia. Fa nga efa ela ihany le lapa no vita e? Efa ela no niandry azy le lapa, fa manapaka ruban sisa dia miditra am-piadanana izy. Ko maninona raha lanjaina izy dia ampandrosoana ao amin'izay e? Ka sadaikatra ihany izany hampandroso azy satria tsy haiko izay valin-teniny na te honina ao izy na tsia ko. Ka raha hitany ho tsara mpiambina ve ilay mpanjaka tsy mba te honina ao izy e? Raha ny mpiambina aloha dia efa vonona ny hiambina azy. Efa tsy misy atahorana harombaka azy intsony re ny fahavalo e! Setra a! Ahoana rahavako? Resinao aho, mambabo anah daholo ny teninao, tena tiako ianao. Zany ve ry Lanja? Avo ny lanitra ka tsy takatro akia. Avia ho fihiniko ny mpanjakan'ny foko. Tsy ampy ahy ny fihana ka! Fa ho roa mihitsy za ry Setra malalako a! Etsy ary ny malalako ho roako e! Mouah! Mamy! Tsapako sambatra be za ry Setra a! Enao no voaloham-pitiavako. Enao no namboly varavaram-pitiavako voalohany ka noho izany dia matoky amin'ny fitiavanao za. Lanja malalako, aza manahy ianao, efa vonona hitia anao za na inon-kidona na inon-kiantra. Aina no fetra rahavako, omeko anao daholo ny amiko rehetra. Misaotra ry Setra malalako a! Te honina eo akaikinao foana aho. Sambatra aho manana anao. Setra, andao aloha isika hiangoka ao anatin'ny sentom-pitiavana etsy am-poto-kazo etsy kah. Ndao ary kiry voromalala keliko a. Fa misy inona marina androany ity e? Tsy haiko aloha dia eto aloha e! Toa tsy eto ny mpanjaka, toa vazaha avokoa. Mangina amin'izay ary e! Silence! Aujourd'hui, je proclame ma décision à propos de Madagascar. Inona hono ity ambarany ity fa tsy azo mihitsy a! Mon général, la plupart ne comprend pas la langue française, si vous voulez, laisse-moi traduire. Silence! Pour bien comprendre, je donne la parole à monsieur le brigadier de continuer la discipline. À vos ordres, mon général. Eny ary ry ambanilanitra, Izao e! Ny votoatim-pivoriana androany an, zao, manomboka androany dia ny jeneraly no lehibe noho ny mpanjaka. Ze tsy eto an-toerana e! Tsy ekenay e! Ireo ny mpanjakanay e! Mangina! Na hanaiky nareo na tsy hanaiky dia efa zay ny didy e! Fa nga ty didiko fe lehibe e! Taninay ty e! Tsy rariny e! Ka tsy maintsy hoy aho aminareo e! Fa manomboka androany enina aogositra 1896 dia ny frantsay no mitantana an'i Madagasikara, noho izany dia tsy maintsy manaiky ny didy izay apetra-panaovin'ny lehibentsika nareo. Fa ze minia tsy manatanteraka dia iharan'ny sazy sady mety hihatra aman'aina mihitsy aza a! Tena tsy rariny e! Ny tanintsika ve no doboiny fotsiny? Tsy ekenay kosa izany ka! Tompony indray ve no hangataka atiny e? Tsy manam-pahefana aminay izany ny frantsay e! Manan-kery manomboka androany ity fanambarana ity a! Mihatra ny lalàna, ze tsy manaiky ny baiko a de zay! Rava ny fivoriana! Tena mampalahelo fa tsy anjakan'ny vazaha ny tanintsika. Dia vazaha zany no manjaka eto? Tsy lasa zany a! Rainibary a, fa ahoana ity fanambarana tsy misy fifanakalozan-kevitra ity e? Za koa aza tena vaka dia vaka ny saiko an! Nefa moa tsy misy ady hevitra ko. Inona intsony moa no azo atao eo e? Tsy maintsy mahita vahaolana tsika ka! Fa zao aloha an! Za aloha ndeha ho any amin-dRavelo hidinika ze tokony atao. Dia ataovy ary ze mety fa ho giazan'ireo tsy mataho-tody ireo ny tanintsika. Ody Ravelo ô! Mandroso Rainibary e! Inona vaovao e? Nga tsy arakao? Tena misy akony be anle fanambarana omaly iny. Ka ahoana? Dia inona no tokony atao amin'izany? Eo indrindra tsika an! Manana hevitra aho hoe maninona moa raha mivory tsika vatan-dehilahy feno 18 taona dia hita ao izay tokony atao? Marina ry se izany Rainibary e! Nefa tsika anie voafetra ihany e! Tandremo fa eo ambany vahoan'ireo vazaha mena sofina ireo tsika e! Dia tsara eto an-toerana no hivory e! Any an-tanimbary any. Any mantsy misy lava-bato malalaka dia afaka miady hevitra tsara tsika ao anatin'io. Marina izany e! Fa zao, any koa isika samy afaka milaza izay mety hoe inona no tokony hataontsika amin'izany. Mety ary izany e! Dia ahoana lesy ry Da a? Zao ihany ity bavy e! Beau couple kosa nareo a! Fa iza no beau couple e? Elah sy Lanja ko iza indray e! Fa taiza no nahitan-dry an'izany? Ny mpamosavy mandeha alina ary ve lesy misy mahita dia nareo mifampitositosy be teny antambony ireny tsy misy mahita? Dia fantatr'i dada sy neny ve izany? Aa ka! Mbola za rery aloha no nahita, tamin'iza le nitsongana an'iny dia nareo roa koa moa mbola sinainiko ny fitiavana be ery dia tsy nanaitra mihitsy ako. Aza dia manala moa ki ry bavy e! Fa hono hoa, mba tian-dry tokoa ve raha izy iny izao bavin-dry? Nahoana mihitsy moa no tsy tiako e! Sady tsara tarehy e! No mbola trotra ihany koa! Eny e! Marina izany. Tsy afeniko an-dry koa fa tiako loatra izy iny e! Fa zao, aza mbola ampahafantarina an'i dada sy neny lony e! Ko raha tsy zazakely ako, inona inona koa no tokony hiresahako an'izany? Ka zay manko ko! Eny e, matoky an-dry zay za a! Eny ary ry zalahy. Misaotra betsaka anareo aho nanohy ny antso a. Tazana be tonga avy ankandrana tokoa ny fitiavantsika ny tanindrazana. Zao ny anton'ny fivoriantsika a. Hitanareo angamba ny toe-javatra miseho eto amin'ity tanintsika ity. Fantaro a, fa tsary manana fahefana intsony tsika. Tena marina izany e! Tena marina izany. Ka inona ary no atao e? Ah, eo indrindra tsika izao. Ka zao a, izay manan-kevitra dia afaka miteny. Za aloha handroso hevitra. Marina izany e! Eny ary e! Tsy maintsy mitady hevitra tsika hanalana an'ireo vazaha ireo. Esorina teto amin'ny tanintsika izy. Tsy rariny kosa ity asa terivozona ampanaovina antsika Malagasy ity ko! Hevitra tsara tokoa izany an! Ka zao ary an! Atsangano ny tanana ze tsy manaiky an'izay! Atsangano ny tanana zalahy! Hevitra tsara izany an! Ekena e! Ekena! Ekena! Tsara izany! Kanefa, na dia izany aza, mila tena atao maty paika aby ny zavatra atao rehetra ô! Zaho aloha ry zalahy, ny biby tsy manan-doha tsy mandeha, ka maninona raha atsangantsika aloha ny birao e? Ie, tena mety izany hevitra izany Tena mety izany, tsy maintsy tokony asiana mpitantana tsika. Oh oh! Misy hevitra iray tapaka koa e. Oh oh, tsika aloha mifanaja foana an! Zay an! Ka zay izany. Ka aleo atsangantsika ny birao. Dia iza ary no tiantsika hitarika ny tolona o? Zao a! Manan-kevitra aho hoe maninona ra ingahy Rakoto no atao mpitarika? Aa! Miala tsiny aloha zalahy fa tsy hitarika an'io a! Vazaha anie ireo e! Tsika ve dia atohatra an'ireo? Ha ha ha! Fahefana an'azy avokoa, fitaovam-piadiana tsy misy. Mbola tsy miady avy ve ra Rakoto dia efa zany ny atao a! Ka maninona ary raha nareo no mitarika e? Saranga samy hafa zany Rakoto a! Mila fieritreretana ny atao. Tsary hoe tai-dronono mandroatra re no atao aty e! Eny e! Manaiky anie za fa tsy za rery ihany aloha no atao mpitolona a! Tsika rehetra mpitolona! Eny ary e! Ka zao ary e! Za aloha mahita olona tena mety amin'ity tolona ataontsika ity an! Ka sitraka arivo raha ohatra ka hoe i Rainibary no atolotritsika ataontsika mpitantana antsika e! Oe! Oe! Ekenay zany e! Tena mety an! Tena tianay! Eny ary, lany izany fa i Rainibary no mpitarika antsika izao ka! Tonga dia omentsika azy ary ny fitenenana e! Dia misaotra anareo moa zany zalahy mifidy an'izay e! Misaotra tamin'ny fitokisana. Kanefa zao an, mialohan'izany rehetra rehetra izany, tanareo, mila olona iray ahako an, hanampy ahy amin'ny resaka fotoana. Raha sanatria manko, raikitra ny fisamborana ahy an, dia tonga dia rava aby ny tetika antsika. Marina izany e! Dia zao ry zalahy, ataontsika ao an-doha fa masina ny tanindrazana, ary hiady tsika. Ary hanetsika ny hambom-pirenentsika fa zay be ny basy. Ary ny firaisankina no hery e! Ary aleo ary ho rava ny androany zalahy dia samia mandinika izay tokony hataonareo. Dia amin'ny lakamisy amin'ny lehibe indray izany an, dia eto ihany ny fotoanantsika. Ka zao e! Aza atao misy mahafantatra mihitsy izao fikasantsika izao an! Ary zao, samia aloha isika miniana fa tsy hivadika mihitsy e! Eny e! Na hamoizana ny ainay aza dia Hiady foana izay e! Lovan'ny taranaka amam-para zany e! Marina izany e! Hiady izay e! Eny ary e! Mareza ry zalahy a! Vaky ity ny saiko marina a! Inona ary no ataoko? Hivadika amin'ny général sa hanatanteraka ny didiny? Fa inona koa ity mampiasa saina an'i Dada e? Fa izao toe-draharaha izao ka inona indray le ty e? Ka miady aloha ry Dada a! Jereo fotsiny ny fahavononanay sy zareo ireny dia tsy mba manana fanantenana ve Dada ity e? Ka zao anie lesy ry Bera, tsika tanapolo, famaky sy antsy sy lefona ve no entin'ilay ady amin'ny vazaha? Sa sao lesy dia itony tena ohatran'olo fotsy fotsiny e? Dada a! Tsy ny fitaovam-piadiana no inona fa izay mampiasa ny sabatra hono dia mahafaty ny sabany e! Ary ny antsika anie ny saina sy ny fo no tetika ampiasana e! Mbola kely fisainana mihitsiny letsy ialahy ty ry Bera ka! Zavatra tsy mety mihitsiny lesy zany e! Raha azoko anie zany dada ty dia hivadika e! Fa ahoana izany? Za letsy tsy hivadika zany fa mba miteny fotsiny aho. Ka raha zany ary dada dia aza kiviana ny sasany fa herezo a! Nareo indray ve ty no hanahirana ko! Misy fahamarina ihany ny tenin'i Bera marina a! Nefa na izany ho tapaka ny lohako a! Ity no tonga amin'ny fiteny hoe safidy manadalako! Raha manaiky aho dia azo voninahitra sy tombotsoa fa raha handà an'i Général indray dia ny aiko no sorona! Inona re no ataoko e? Aleo rangaha hanaiky amin'i mon Général! Dada! Fa maninona Dada e? Toa ohatran'ny hoe manjetoka tampoka teo. Mihevitra izay tokony hatao aho lesy a! Fa zao a! Ndao aloha jereo le voly any an-tsaha dia mitondrà sonde kely aloha lesy ety a! Eny ary ry dada, aleo fa ho any za e! Setra, manahoana elah? Salama tsara lesy malala a! Ndry ny manahoana? Nalahelo an'lah ko. Za koa ne e! De ahoana ary izany e? Andeha ho aiza tsika? Ndao ary ho any an-tsaha e! Ndao ary e! Babeko ve elah malala a? Aza manany ihany eo a! Olona mitovy zao ve dia hifampibaby e? Ka mba manao kibabibaby ko. Ndao ary fa hariva eo nge ny andro e! Ndao ary e! Dia efa midongy ery anie izany malalako izany e! Ieko, eo anilan'ny tiako ve za dia. Eny ary ry zalahy a! Misaotra antsika rehetra tonga eto. Ao daholo ve ary aloha isika e? Ato daholo e! Ato e! Monsieur Rakoto izao no tsy ato a! Nefa anie izay niaraka teo ankeo atoandro e! Efa nifampiresaka mihitsy izay fa ho avy aty izy fa tsy haiko na mety taratara kely aloha ngamba a! Aoka tsy atao sakana izany. Aleo atomboka ny dinidinika. Inona no tokony hataontsika, hitanareo, amin'izao toe-javatra mitranga izao? Raha amiko manokana aloha dia maninona raha mamaly tsy hanao ny asa an-terivozona tsika e! Satria ny asantsika andavanandro ary tsy misy tokotaniny ko! Fitadiavana koa etsy andanin'izany tsy zarizary. Mety izany e! Nefa dinihana tsara aloha izay atao a! Sao mpijoko voajoko eto tsika e! Ny ahy indray mety efa mibera e! Maninona raha atao mpijoko any i Monsieur Rakoto dia atao izay hahazoana fitaovam-piadiana. Izany hoe ny fitaovany ihany no hanoherana azy. Eny e! Marina izany ry Setra kanefa anie Dada anie ohatrany ohatrany tsy dia marisika e! Fa dia ny tahotra anie aza no be da be fa mety angamba dia za mihitsy no hanao mission mody hoe hitady an'i Dada za sady hijery ny fomba rehetra azahoana ny fitaovana ko. Mety izany kanefa tato ato a ohatran'ny tsy dia hitako niaka-dapa izany Rakoto a! Ohatran'ny mandehandeha any ihany izy ka, fa indraindray ihany. Hevitra iray ihany izany e! Fa arosoy indray aloha ny hevitra manaraka e! Ny ahy indray a, maninona moa raha ohatra tonga dia hoe jeneraly mihitsy no tadiavina hevitra, atao toy ny nanaovan'ny mpanjaka, mino za fa, hitanareo, mety nataony sesitany angamba ny Ranavalona mba hahafahany manjaka eto amintsika eto. Mety mihitsy izany nefa sarotra a! Betsaka anie ireo mpiambina ao e! Raha izany aloha dia mety tokony hiendamim-bady nge izany tsika no hiady e! Mba manan-kevitra koa manko ireo vehivavy ireo. Marina tokoa izany letia a! Ny vehivavy mantsy mba asian'izy zareo hasiny ihany ko! Na dia izany ary aloha dia samia mivonona amin'ny fitaovam-piadiana, dia omano ny lefona, famaky, ny angibabe a, kinangala sy ny sisa Ny vehivavy koa asivo mitondra na reny atsom-bilona fakana bozaka reny aza, mety izany e! Ka zao a ry zalahy miampy an'izay a! Tandremo toy ny anak'Andriamaso a! Tsy hahita ny fidirantsika aty an-dava-bato mihitsy ireo milisy ireo. Setra. Oay e! Lanja malalako, manao ahoana ndry? Bisous aloha e! Mouah! Mamy! Satroka apetaka eo foana ny molotra an'lah. Ndao ary araikitra e! Setra, misy zavatra mampiahiahy anah. Sady matahotra za ny hilaza azy amin'lah. Fa inona izany lesy e? Nga za lasa mampatahotra indray e? Tsy zany hoa fa maloloha be foana za de de tsy mahatanty fofom-bary mangotraka koa. Zany ve ki? Ary ny fadimbolan'lah mba manao ahoana? Ka eo indrindra ny olana e! Bevoka izany ialahy ko! Aza matahotra Lanja, ataontsika an-tsitrapo sy am-pitiavana izany. Vonona ny hijoro ho raim-pianakaviana. Zay le izy vao azoko ny aiko a! Misaotra akia Malala a! De inona izany no atao? Mbola misy manahirana kely fotsiny aloha fa vao milamina dia aroso ny raharaha, sa ahoana? Fa mbola misy inona indray e? Nga tsy ny antsika no atao voalohan-draharaha? Sady mahazo ampiarahana anie izany e! Eny e, ka zao anie e, dadan'ny lahy sy ny dadako mbola revo fiadiana fahaleovantena, dia tsy hanahirana ve izany? Eny ary e! Sitrako daholo izay ataon'lah. Ao ary ampikongorana lamba elah dia ndao hody amin'izay tsika e! Ndao ary e! Sady ampitatao anah koa elah. Aha ka! Hoentiko aloha dia rehefa hiditra ny tanàna dia hoentin'lah. Elah anie bevohoka e! Drio koa izany! Vao iray volana anie izay e! Dia efa ohatry ny hoe kibo be ery koa. Ka tiako loatra anie ny malalako sy ny zanako ao an-kibony e! Eny ary e! Sady efa tonga koa tsika. Fa aleo aloha za no handeha voalohany dia afaka kelikely elah mandeha. Zany an! Eny ary kia malala a! Ba kely ary loha e! Mouah! Lanja a! Ahoana ry mama? Petraho aloha fa hiresaka kely tsika mianaka. Alefaso ry mama. Hono hoa ry Lanja, misy olona miaraka aminao ve any? Fa maninona ry mama no manontany an'izany ianao? Ka tindriko tsy tafapetraka an-trano, lasa jejojejo, tsy miala figo. Marina e! Mahasanganehana anah mihitsy anie izany e! Aa, tsy misy ka! Lanja a! Lazao fa za anie talohan-driako e! Mahafantatra ny setroka sy ny tomany, ary efa nolalovako daholo izany. Eny e! Manam-pitiavana olona iray izay za. Efa fantatro ne izany e! Fa ndry no tiako hanambara an'izany. Dia iza ary hono izany ho vinatiko izany e? I. I. Lazao fa za anie tsy maninona e! Setra ry mama! Fa tsy tian'i mama angaha raha setra no tiako? Nahoana moa anaka no tsy tiako a? Dia efa miaraka izany nareo? Tena mahatsikaritra zavatra mihitsy mama. Inona re no ataoko e? Tolozan-dry mihanahana fotsiny e, fa ny fanontaniako tsy valiana akory. Ka miaraka ahoana moa ry mama? Lanja, tsy zaza intsony ne ndry e, miaraka hoa. Aleo tonga dia vataniko e, efa niaraka natory ve nareo? Humm, eny ry mama. Raha azoko tsara izany dia tsy madio intsony ry ity? Fa dia nahoana e? Sa nareo zaza ankehitriny itony dia tsy manisy aza sy voninahitra ny ray aman-dreny intsony? Tena mifona za ry mama a! Manaiky aho fa diso. Latsa-pitia tamin'ny setra za dia tsy voafehinay intsony ny vatanay ao anatin'ny fahatanorana. Dia saika tsy hilaza an'izany mihitsy izany ndry ity hoe bevoka raha tsy sokirina toy io. Hahita an'i papa ianao anio. Mama, aza mbola lazaina amin'i dada aloha izaho e! Fa ho avy aty nge setra hijoro sy hiresaka aminareo e! Ka aza atao ela ary e! Sao hita eo ihany ity kiboko izay vao ho raharaha. Eny ry mama, efa nanome toky izy fa tsy hivadika zany. Indrindra fa ity vina ato an-kiboko ity. Tena mbola tanora fanahy loatra ndry ity. Fa ahoana ry mama? Ka lehilahy anie iny e! Mora miova, revo fitiavana marina. Tsy omeko tsiny ndry satria tapohan'ny voany ity. Sady voaloham-pitia koa ngamba iny e! Mbola averiko ry mama a! Fa za mihitsy no tsy mahita porofom-pitia lalina atolotro azy fa tena ohatran'ny tsy ampy le fanehoako fitiavana. Tsotra loatra. Eny e! Tsy manome tsiny an-dry aho. Fa lesona azo tsoahana amin'izany izao an, dia miroso amin'ny resaka fady. Satria raha mbola tsy vita fomba, tokony tsy mbola hiroso amin'izany. Eny ry mama a! Misaotra betsaka. Fa manana mama tia ahy tokoa aho na dia efa solafaka sady aza aho. Mandroso ianao e! Misy vaovao angaha? Eny, fa zay indrindra no adihako ato fa ao ve jeneraly? Tsy eto izy fa lasa any amin'ny faritra e. Na izany aza anefa dia efa napetrany tamiko ny fahefana e. Ka lazao ze tianao ambara. Ka zao ary, Kionkonona io ry zareo fa misy vatan-dehilahy maromaro. Dia ahoana no atao? Dray dray dray. Avy hatrany dia fongory aloha ny hetsika ataony. Tsy lasa mihitsy izany an. Dia aiza izany ny fanaovany fivoriana e? Misy zo izay any anjefana any an, fa misy fotoana ry zareo ao no mivory ka aleo arahako tsara. Tsara. Avy hatrany dia mampandre an'i Jeneraly aloha isika e. Zao an, avy hatrany koa dia alaina na ataontsika anaovantsika descente e, ny lehibeny. Fa iza moa no mikotrika an'io e? Tsy tsy iza moa fa Rainibary ihany ry brigadier a! Ary efa vonona mihitsy ry zareo ao a! Ahoana ny fandehan'ny asa ao Rakoto a? Ao e! Mandeha milamina tsara aloha ka! Fa ny manahirana dia. Ka ny asa anie tsy maintsy manahirana e! Ianao aza efa nahazo tany be velarana be io, dia iza no hiara-hiasa amin'io? Mba ho vitantsika ve io? Aiza matahotra amin'izany ianao fa milamina izany fa ataovy ao an-tsaina fotsiny hoe feno vokatra ny sompitra amin'ity taona ity. Hay ve dada efa ato e! Salama ve dada? Salama re anaka a! Vaovao an'lah? Betsaka ry dada a! Aa! Avelako eo aloha nareo mianaka fa andeha hikenina kely za ka! Ndao re ry mama a! Fa inona ny vaovao any ry Bera? Ka inona moa fa ianao tsy tonga tamin'ity fivoriana ity ko! Fa nisy inona e? Teneniko an'lah a! Tsy tiako ialahy midikiditra amin'ny resaka fihetsiketseham-bahoaka io. Oadray ry dada! Dia izany sahady ve ny valinteny nataonareo? Tsy nampoiziko marina an! Ny ahy dia fitiavako ny tanindrazana no mibahana ato an-tsaiko ka tsy hihemotra intsony za ry dada a! Aiza me aiza be mokondoha le bera a! Tsy hahatohatra an'ireo mihitsy lah na hiodikivia na hiodikovanana. Dada a! Adin'ny kanosa izany fa ty tsy mipody afara zany fa roso a! Ka zao ary, manasa tanana amin'lah za a! Fantats'ialahy tsara zay mety atao f'efa lehibe lah zao. Nefa, tsarovy le ty fa lahy tokana nena. Tsy te hiray hevitra aminao na oviana na oviana za ry dada a! Hiady aho na hiala hatramin'ny aiko aza, mba ho lova ho an'ny taranaka e! Be herim-po letsy ialahy zany a! Nefa diniho tsara ihany, zava-poana koa anie ny kasan'laisany e! Zay fihevitrao ry dada a! Fa za tsy toy ny lehilahy may ka mivadibadika toy io e! Eny ary dia mahereza, hisara-kevitra eto tsika, tsy hiaraka tsony. Fa misy inona ry Bera no miaka-peo be tahaka izao ianao a? Tsy zany ry mama fa dada tia mivadibadika aty ko. Fa misy inona e? Anontanio izy f'efa lehibe e! Zany ary ny famariniko, efa lehibe tokoa ko, mitsipaka ny nahitana masoandro, zavatra maso azo no lazaiko nefa rano mandeha an-damosin'ny gisa fotsiny ny teniko e! Fa tokony mba henoina ihany ne izy e, fa tsy tokony hanao didy jadona be intsony tsika. Mbola velomiko izy a! Ary mbola za no miahy azy, ka tokony hanaraka ny teniko izy. Zay! Aa! Dia tsy hitako izany izay hanampiana anareo an'izany ko. Ah, eny ary e! Tonga amin'izay ity ny fotoana ka zao. Manomboka androany an, dia atomboka antsika ny mission. Ka izao, eh, ity lavabato ity an, dia misy tsiambaratelo an. Misy fivoahana telo izy ity. Ka raha sanatria sanatria misy ny atambo, dia samy mamonjy an'ireo. Tsy misy mahalala io an! Ok aloha a! Ohatry ny maheno feona fiara anie za zany e! Dia nareo mihitsy le aza. Aorina aloha ny fitaovana dia samia aloha mitsoaka. Aleo atrehiko eto ireo dia amin'izay mba variana amiko ry tsivory-katy ireo. Dada, tsy mety izany e! Ndao hitsoaka ka! Tsary mety izany! Raha tsary misy olona eto a! Dia andeha hanao savao aby ireo milisy ireo. Eny ry Monsieur Rainibary a! Fa zao aloha tsy maintsy mandresy tsika a! Antony ny fivoriana ry brigadier a! Tonga dia idiro. Aiza ry Rainibary sy ny namany e? Kay! Mandroso ary e! Io lehilahy io no lehibe ry brigadier a! Aiza daholo ny namany lahy? Dia sahanao ve ry Monsieur Rakoto ny mamadika? Tsarovy fa misy todiny ny ataonao zao a! Marenina eo e! Aza be sermon e! Tsy hidy mihitsy ny vavako raha mbola zao no misy. Olona tena tsy valahara mihitsy reto. Aiza hoa ny naman'lah? Valio ny fitenenako. Ampinanao kely aloha zalahy reto a! Tsary hilaza aminareo izay misy azy izany ako na ahoana na ahoana ataonareo. Ary ny mpamadika dia tsy iza fa gasy raharahy amiko ihany. Tsarovy Rakoto a! Fa tena mbola mafy noho izao ny an'i Jesoa. Ary ianao izany le masindahy Jodasy ny demony a! Misora-tena ho Jesoa anie izy izany e! Ampahafantariko anao fa i Monsieur Rakoto no lehibe amin'izao. Zao a! Afatory a! Dia ho teo any an-dapa atao famotorana. Monsieur Rakoto a! Raha hifanaraka amiko ianao a, dia ampiako eo amin'ny resaka taratasy hisondrotanao eto avo eto amin'ny fanjakana e! Ka ahoana? Fa inona aloha izany ry brigadier? Zavatra tsotra a! Ary izao no ijoroako vavolombelona amin'ny jeneraly mba hangalanao toerana ambonimbony kokoa e! Ary mbola mety hahazo zavatra hafa koa ary ianao a! Ka na zao raha mety ho vitako ve moa tsy ho ataoko e! Zavatra tsotra le izy e! Tiako ny zanak'i Rainibary dia ataovy izay mety e! Zavatra sarotra tanterahana izany ry brigadier a! Ka rehefa vonona ianao dia mahita fika foana aho e! Ka ianao anie Sonegaly e! Tsy tiany ianao an! Eny e! Efa mba ohatry ny gasy ihany anie za e! Fa somary mainty fotsiny noho ny gasy an! Eny e! Nefa zao an! Hanao izay fara heriko aloha brigadier an! Jeneraly ty marina. Oui mon général! Brigadier, viens ici, on va discuter de cette affaire. Ok! Ok mon général! Tout de suite j'arrive! Grand ve zany? Ie, izy indrindra. Hiresaka mikasika an'ity afera ity hono e. Nareo milisy sy manampahefana eto an-dapa reo e! Misy didy midina ity avy any amin'ny lehibentsika. Ka izao, atazavahao ny tokantrano rehetrarehetra ary zahao ny vatan-dehilahy rehetra dia entina aty amin'ny toby. Atomboka androany izany an! Alina sy atoandro ny fitsirihana. Forcena tsy maintsy mandeha aty ireo a! Zay! Voaray brigadier! Brigadier! Ny zanako tsy atao an'izany a! Tsy alefa any! Enao indray ve no atao an'izany sefo a! Enao aza nanampy anay tamin'ireny zavatra rehetra rehetra ireny ko aza matahotra enao e! Zao mantsy tsy hifanaraka eo tsika ko! Eny ary fa tonga dia mandeha ny milisy zao aa! Eto ny fiara anakiray! Ka zao, nareo mianatsimo fa zahay mianavaratra. Voaray brigadier! Voaray brigadier! Zay zany fa andao isika andeha ary e! Ndao ary e! Atombohy eo ary e! Zay! Fa raha be famaliana dia tonga dia vitao ny aminy! Oui chef! Ao e! Io zalahy! Savory angaha? Io savory angaha? Tonga dia eo amin'io trano voalohany io. Efa harivariva ihany izany andro izany a! Aleo aloha ho any amin'ny Rainibary e! Fa mbola misy an'ilay zanany lahy iny anie ao e! Iny be dia ho ao. Efa zavatra hafa kosa angamba ny anareo ko. Sady malahelo an'ilay malalako za e! Te ho any aminy mihitsy za io zao. Ok, zany a! Ndao ary fa ny andro koa ty efa hariva ko. Tonga dia midira tampoka fa sao ao ihany le sedran-doza iny an! Ao zalahy! Tonga dia idiro e! Ndao e, ndao e, ary zalahy! Aiza ny olona? Aiza i Seta? Fona re tompoko, tsy hita izy fa lasa nivoaka any dia tsy fantatro hoe nankaiza. Ianao ve dia hilaza hoe aiza izy? Rehefa tsy hilaza ianao dia ny zanakao vavy no entinay. Marina mihitsy izany sefo ô! Fona re tompoko, fa tena tsy hitako aza e nalehany. Ka toroy anay ary ny misy azy e! Tena marina izany tompoko ô! Tsy hitako hoa izy! An! Andriamanitra ô! Fa mbola inona ihany no tadiavinareo e? Hisetra no tadiavinay ramatoa kely a! Io ry brigadier fa tory a! Tsy menatra nanao an-keriny anay eto ireto tsy vanona ireto. Za nefa ity avy nandro, na ny fitafiako ary manify dia manify. Jere anie ny mason'ilay mainty be ity aty amiko foana e! Ataony tsara jery hatrany ambony ka hatrany ambany aho. Loza ity marina a! Fanontaniana no apetrako e! Aiza ny nisitrihan'i Setra? Aiza moa no ahitana izay nalehany e! Olona nataonareo hazalambo ne iny e! Be vava anie ndry izany e! Ary ny tanana aza mikasikasika e! Tsy mahay mipetraka ery ity tanana! Avelao re izy raolona, lelafiko ny faladianao e! Manontany farany aho a! Aiza i Setra? Tena tsy fantatray marina e! Aleo ataoko amin'ny fanaovana azy ity zanany ity Rakoto a! Dia ahoana ny fifanarahana? Le efa nampanantenaiko an'lah iny e! Avelao aloha za mba haka tsirony kely amin'ny malalako ity e! Tena biby ity fa tsy olona. Mbay tany nareo e! Mbay hoa! Foana re raolona, aza ampiharinareo amin'io zanako tsy manan-tsiny ireo ny habibianareo e! Ka io no tiako e! Io zalahy tazomy io reniny io, eto imasony eto mihitsy no anaovako anazy io. Mifona re e! Aza atao an'izao a! Esory moramora ny akanjo sa endahako maina be eo a! Mifona re tompoko ô! Avelao re ny zanako e! Ody re ry izy mianaka a! Setra ihany e! Zany setra ry Noro a! Ndeha aloha voay. Neny a! Marary ne za e! Mety misy mikorotana mihitsy angamba any anatiko any. Aleo ary zany hitsangana e! Mandrosoa lesy ry setra a! Misaotra ry mama a! Inona ny vaovao ato ry izy mianaka? Loza anaka a! Naolan'ilay milisy teo anie ny anabavin'ny lahy e! An! Dia iza tamin'ireny? Ilay mainty be iny nanao an-keriny azy tato. Miampy an'izany teo imasoko mihitsy ny nanaovany azy. Tena mafy mihitsy izao setra a! Tena efa tsy rariny mihitsy izany ry mama a! Tena mampirehatra ny hatezerako mihitsy izany a! Ho avy amin'ireny ny tsy mety e! Marary anie io zaza io ry setra e! Ka izao aloha, mandehana mankany amin'i mama Liza fa iny no mahay mitsabo ihany. Sao mantsy misy voadona any anatiny any ka lasa hémorragie be eo. Ka tena zany mihitsy anie ny mahazo azy io e! Sanatria an'izany fa mpianadahy nareo fa mandeha ra be foana anie izy io e! Dia izao ary e! Vao maraina dia tonga dia mandehana fa aza avela sao hiombo eo ny aretina. Eny e! Dia zao anaka a! Tandrema ihany fa raha tratrany eo anie ianao dia mety ho vonoa mihitsy e! Aza matahotra mama fa tsy ho ela dia ho tapitra izao fampahoriana ataon'ireo tsy vanona tsy mataho-tody ireo izao e! Mahereza anaka a! Mba omeo vatsy kely ary aloha ry mama fa tena noana za e! Tena saika tsy niakatra taty ihany za fa hay kay tena nisy vaovao ratsy koa taty. Eny e, reo misy voamaina, vary, sira sy menaka ento fa mividy zay rapitso maraina. Misaotra ry mama a! Dia mahereza fa tsy maintsy mandresy tsika e! Zay aloha fa aleo za handeha. Saotra maraina eo ka loza! Eny anaka, sady ny aty amin'ny manodidina efa mafana amin'ny fanenjehana. Veloma vetivety ary mama sy Noro a! Veloma sy dia mahereza a! Mama, voay za e! Fa misy inona e? Jano ary mama fa rava ny tetika e! Tena tsy vanona Rakoto fa natondro ny misy anay e! An! Dia ahoana izany? Iza avy no lasany any? I Dada no nanao sorona ny tenany fa raha tsy izany dia tratra avy izay mianakavy. Ka zao, Lasa aloha fa tsy maintsy hitady ahy eo ireny milisy ireny manko. Ndao ary e! Dia mitondrà akanjo mafana fa mety ho hariva ianao vao tafaverina a! Eny ry mama a! Sady efa zany ny tomobile izany henoko izany. Aleo hisaoty eto amin'ny varavarankely eto aho. Raha mitady eo izy dia tsy eo hono za a! Ody ry Rasoa! Mandroso e! Tsy mihidy io. Fa misy inona no tao amin'ny rongo basy sady avy avy be toy izao nareo e? Za no mametraka fanontaniana fa tsy ianao. Mazava? Aiza setra zanakao? Tsy hety izy tompoko fa vao lasa tamin'ny atoandro teo. Fa dia ahoana no dia mamadika toy izao ianao Rakoto a? Tsy be sermona amiko eo a! Sao raofina eo koa? Ody ry mama a! Fa ahoana ity misafotofoto be ity e? Loza ity ry mama fa tena rava daholo anie ny tetika rehetra e! Natondron'i dada daholo ny misy anay ary karohan'ny milisy daholo izahay e! Marina ve izany? Raha izany anie no izy dia alain'ny milisy eto koa ianao e! Mino za ry mama fa tsy sahaka ana ato iny e! Bera, dia efa voafaoka any koa izany setra? Aa! Niaraka nilefa teo anie izay e! Fa nasain'i dadany nandositra mantsy ko! Dia i Rainibary no lasany any. Loza marina e! Dia inona no atao e? Tena loza ity! Dia ahoana izany ity zaza takiboko ity? Ka zao anie ry Bera e! Fa misy inona indray koa e? Loza iray, loza roa, mila ovako ny lohako marina e! Tsy tonga dia lazao ry mama fa inona ity lozanareo misafoapoaka ohatran'ny tsy fantatra ity? Ka mikasika ny anabavinao anie izany e! Fa maninona Anja? Ka bevokan'ny setra anie izy e! Dia inona no atao? Ndeha ho any an-tsaha za sao dia mba mahita an'ilay malalako any. Nefa mila folo ihany aloha ny maso a! Ohatran'ny misy olona anie izany e! Lanja a! Lanja a! Setra marina, ny malalako. Avia aty anaty kirovitra aty fa miafina za. Inona ny vaovao lesy a? Tsisy lesy e! Zao dia miady lava amin'ny tsy rariny zao. Dia ahoana ny tohin'ilay ady ataonareo? Efa eto am-pamaranana azy mihitsy ity dia hiadana sy finaritra amin'izay tsika. Tsy andriko lesy ilay andro malaza ka. Hum? Andro malaza ahoana koa izany? Ilay hanaovana voady ko. Ka io akibon'lahy io ne efa voady e! Ka le ho ren'izao tontolo izao mihitsy ne e! Hay ve e! Mahareta akia fa ze maharitra anie vadin'ny. Vadin'ny setra ve? Aa! Aleo aloha za handeha amin'izay fa sao tratra eto. Ndao ary e! Dia mahereza lesy a! Miandry an'lah foana aho. Veloma ny malalako. Masaka ve ny sakafo ry reniny a? Fa misy inona e? Fa maninona no manao toy izao ianao ry dada? Zao a! Noho ny fitiavako an'lah ihany no tsy nanjoko an'lah. Tena mba tsy vanona ianao ry dada. Maninona raha tonga dia mivonona izay zanakao raha zany e? Tsy zany ne Rakoto e! I setra ataonareo lazalamby iny ne no. Olon-tiako ry dada a! Ary efa be vokany aho. Inona ity lazanao? Esory tsy misy atak'anjo io. Fa dada ve efa mivadika biby mihitsy e? Tsy esoriko izany ny zanako. Tena ray mpamadika kady mihitsy ianao ity ry dada a! Tsy rarahako izany e! Miomàna koa ialahy fa tsy maintsy alefako any ialahy fa manalika anah fotsiny. Vonona kosa ary dada a! Nefa tandremo sao dia hifoteran'ny rambony a! Sady tapitra hatreo koa ny maha ray sy zanaka antsika. Dia ho aiza anefa e? Aleo rangaha andeha dia ho tazanina. Mama a! Noro a! Voay kely fa hisetra izay. Manahoana elah? Inona ny vaovao? Midira aloha e! Tsy izany hoa fa tsy maintsy any anaty ala izay no monina sy manao ny tetika fa eto mamay be ka. Setra dia ahoana tokoa izany ny amin'ny lanja? Tsy mila an'iny za e! Tarana-boanjo ve tsy foto-bonimba e! Tsy tiako intsony iny. Aza manao an'izany ry Setra a! Heloky ny rainy tsy heloky ny zanany. Eny e! Marina izany nefa inona moa no ataoko e! Aleo fa tonga dia Rakoto iny no ataoko hazalambo. Mandania tsara hoa aloha fa sao dia manaonao foana eo e! Zay e! Aiza aloha ilay satroka ba iny fa andeha za. Andeha mba hijery voly kely aloha fa tena variana amin'ity ady ity fotsiny e. Iny eny Rakoto, ahita lehilahy ianao androany. Tratrako ianao. Iny aloha ny tontondro tatazo e! Hay! Fa anao na mamely tapoka lty e! Tsy raharahako izany ry le mpamadika ity a! Aiza ny raiko no nasilana azy? Tsy hitako izay misy azy a! Iny ary ny manaraka e! Kay! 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 Tsy mbola afa-piry ny fangirifirina mpitondranao an-dada izany? Tena tsy maintsy hamaly amin'izay aho a! Ay le tena saika voan'le mpanompom-bazaha ty aho marina raha tsy nahay niala a! Hum! Tsy mahavoa zany e! Zany ary ny daka sady aleo amin'izay rangaha adaboka ny tany e! Tena voazerany aho marina ka! Tsy afaka mihetsika intsony ko! Ay! Marary! Aiza ny raiko ry letsy valahary ty a! Valio za sa mbola fafazako ny tontondro eo indray e! Tsy vanona elah! Mba masoandro nahitany lany lanja ihany ave lesy dia natao lany zao? Tsy raharahako izany fa valio aloha ny fanontaniako. Sady elah aza efa mikasa ny hanala ny zanako koa ka zao, ao ny tanana. Tsy maintsy mijanona eto amoron-drano eto mandra-pivoaka an'i dada. Raha tsy mivoaka ao anatin'ny 24 ora izy dia maty no mety aminao. Tena tsy vanona ialahy lesy a! Aiza daholo e? Hay Tompo se! Nohaviako fa olon-kafa mantsy ko! Dia ahoana lty tany? Gay koa ve se aty e? Loza anie ry se fa kasain'i dada hatolotra any koa ne za e! Humm, midira ary aloha se a! Fa zao e, manomboka androany tsika tonga dia manafika, ze tratra tonga dia vonoy fa aza mitsitsitsitsy mihitsy. Marina mihitsy zany lety a! Ny ahy dia dada mihitsy no tiako hifanena amiko. Zao e, matanjaka ny azy ny fitaovam-piadiana fa mila manatona an'i Neningoro tsika aloha a, satria izy mantsy mahay mahay manao ody bala. Marina izany e! Ndao ary aloha e! Ry zalahy, tonga dia hodidino ny lapa dia avy hatrany dia tsy misy mitsitsy e! Dory amin'izay aloha ny manodidina e! Aleo rangahy za to dia hitsofoka sady io ny raibary fa ohatran'ny maratra be a! Ay ay. Kay tonga anareo. Eny ry dadan'i Setra a! Ao aloha vahana ny fatoranao. Zahay ndao amin'izay ary e! Andraso aloha fa ato ny hevitra ny jeneraly e! Aleo ary tonga dia hidirana e! Sa ahoana? Mitandrema ihany ialahy se ry Bera a! Sss! Aza matahotra ianao e! Efa haiko io! Efa zatra ady ny aty ry dadan'i Setra a! Qu'est-ce qu'il y a? Aza mihetsika a! Tsy misy an'izany eo! Mais je, je ne comprends pas. Ne bouge pas elah a! Tous les gardes du sont cadavrés a! Zao! Allah maintenant le tour! Pardonne-moi, je suis désolé. Tsisy an'izany rangaha ty a! Tonga dia vitaiko! Inona elah? Tokony tsy tonga dia mivono olona ry Bera a! Aa! Tsy misy tokony haveloman'iny intsony e! Maty ny mety amin'iny. I Dada zany sisa ty no vononako. Tsary mety zany. Railahy foana iny. Mamelà letsy elah azy a! Tssy! Raha zany hatezerako zany no amparina dia tena taperiko eto ny ain'iny e! Aleo aloha any amin'i Rakoto amin'izay e, fa sao maty ao koa iny. Tonga. Ka ahoana Rakoto a? Mifona re e! Ao fa atoroko ny misy azy e! Tena noana aho zany e! Chut! Docteur après la mort zany e! Fa ndao aloha hoentiko any aminareo ianao. Ary aiza vingitina be za ry setra fa sady maratsa anie ny noana e! Vizaka koa! Tsara ho an'ny mpamadika izany e! Sady efa tonga sady tsika ity. Aleo aloha satrohana ny loha amin'izay surprise tsara. Toa ohatran'ny misy olona anie izany ry Lanja e! Vohay aloha! Setra marina, manahoana elah? Ary iza koa ty? Manahoana ry? Ary avelao zay hiditra e! Oay le! Fa inona lesy ty ry Setra? Iza io e? Vao ny saron-tavany dia ho hitanareo e! Hay dada mpamadika marina! Tsy vanona ianao e! Tsy mendrika ho rainay mihitsy! Mifona za ry izy mianakavy a! Diso za e! Tsy mendrika e! Mamelà anah e! Tsy maintsy nafeniko an'lah lesy izy ry Bera satria izy no fototr'ireny tolona rava ireny e! Rehefa nilamina dia io izy nentiko io. Tsy tonga dia mifaranana tany ny momba azy fa tsisy ilaina azy io. Rafozako ve lesy dia ho vonoiko a! Sa tsy izany ry dada? Nelah rafozana mpamadika ko. Efa mibaboka lesy izy a! Sady rainao foana anie io e! Ho an'izay anie ny ratsy rehetra e! Ny fahaleovantena ity efa miverina fa inoako fa tsy hisy hamadika intsony ny tanindrazana. Mihetsika anareo, manenina za. Mahery tokoa no mitambatra, miray fo. Natolotry ny Xel Radio anao teo. Tolom-pandresena. Ireto avy no namelona ny tantara. Herintsoa, Elysée, Iandry, Dapa, Apollinaire, Voary, Herintsoa, Fazila, Faniry, Roland ary Niavo. Diaben'ny. RH sy Roland. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Rovaniaina Mario. Tolom-pandresena.